Iberena tsika indray kosa ny pejin'ny toekarena tao anatin'ny fampalalam-baovao hatrany tsy nivoatra ny toerana misy a Madagasikara nandritra ny telo taona izay teo amin'ny sehatry ny kolokoly ratsy de rasla ny salanisa ary tsy nataim-pagivoarana ary ny salanisa ho an'ny Madagasikara manokana. Eo anefa ireo drafitra sy paikady marobe izay refona mahakasika ny fiadiana io kolokoly io. Fanazavana bebe kokoa atao anatin'ny fanadidiana. Tsy nihetsika ny toerana misy an'i Madagasikara tao anatin'ny telo taona raha ny kolokolo no asiana resaka. Valo amby roapolo ao anatin'ny zato ny naoty izay nomen'ny Transparency International an'i Madagasikara. Laharana fahatelo amby roapolo amin'zato isika amin'ireo firenena valo amby enimpolo amin'zato manerantany. Mialohan'ny farany ary miampiahiahy ny zava-misy ankehitriny. Efa lasa fiainana andavanandro mihitsy ny fisian'ny kolokolo. Tsy mivoatra isika na dia eo ary ny fanambarana maro samihafa izay entin'ireo andrim-panjakana. Mizaka ny vokana nefa ny rehetra manoloana an'izay ary latsaka ao anaty fahantrana lalina kokoa. Nametraka fanampy i Madagasikara ho an'ny taona dimy amby roapolo sy roa arivo dia ny mba ho tafiditra any amin'ny laharana afovoany amin'ny fanaovana kolokolo izay. Eto aloha dia tsy mbola mora ny hatrarana an'izany ary tokony andrany andraikitra tandrify azy ny rehetra. Manana ny fomba fijeriny kosa ny mpahay ara-toekarena mahakasika an'izay. Tsy miova ny tokony hoe mba nihatsara ny lesy satria tamin'ny fotoana amin'ny soroarivo varesantsika sy tany amin'ny efapolo tany lesy na fa dimy amin'ny efapolo na telo amin'ny efapolo fantany sur cent ny fatadiavako azy zany hoe efa nianatsasana dia tokony hiverina hiakatra indray zany tsika efa manomboka ao anatin'le tanyle tratrany kolokolo le merci à la société fatou satchien satchika réalisé en patronymes ce film. Ny rehetra no iantefany tena efa lasa fomba fiaina eto amintsika tokoa ny kolokolo izay politika goavana no afaka mametra ny firoboroboan'izy io. Betsaka ihany koa ny olana ara-pitantanana eto amintsika amin'ireo ambaratonga maro samihafa. Eto aloha dia betsaka ireo paikady izay resy ny fanamafisana izay ampiarina mazava kosa nefa ny salanisa fa tsy mivoatra isika tamin'ny taona lasa iny raha ny sehatry ny kolokolo no zahaina.